Seul dans le noir, je discerne ton image. Tu me rends toujours, et si bien que je soumets mon âme à ma propre pensée, les larmes aux yeux, la voix brisée. Et pourtant, tout cela n'est rien. Et pourtant, tout cela n'est rien. Et pourtant, tout cela n'est rien. Et pourtant, seul dans la nuit, j'entends ta voix si douce. Murmure, je t'aime, murmure, je t'aime, jusqu'à la fin. Seul dans le noir, ta lettre me rappelle ceci. À jamais, mon amour, à jamais, mon amour, nous me trahis. Si bien que je soumets mon âme à ma propre pensée, les larmes aux yeux, la voix brisée. Et pourtant, tout cela n'est rien. Et pourtant, tout cela n'est rien. Et pourtant, tout cela n'est rien, rien. Et pourtant, parce que tu es parti, parce que tu es parti, tu es parti, tu es parti. Palmeravantsika rehetra araka ny efa nilazaina tamin'ny fandaharana dia fandaharana asitsika fotoana manokana ilazana ny momba ny siresahana momba ny Andriamatoa, ny artista malaza antsika tompon'ny hira fanevan'ny akama Tia Rabrino ary ny tena moa dia niezaka nanadiady zany sy niresaka momba ny zavatra rehetra manodidina an'izany atao hoe Tia Rabrino izany ka dia iroso amin'izany tsika. Misy hira ray ty aloha alefako alohan'ny nidirana amin'ny vetikevitra miaraka amin'izany davara. Ity hirako ity dia atolotroana atsiarovana ny anarako raha ho lasany ianao ka ho lavitra veloma mandrapiaona azadino lalantava fampinamana isika tsy himany fankafo itety. Tapahakely tsisy hoe olona ka amin'ny génération izao ka tsy mibadabada, tsy mikalokalo
tamin'ny fantanorany an'izany hery zany. Rehefa lehibe zao vao matsiaro ary rehefa mihaino an'le hira vao matsapa hoe misy alahelo lalipaka ao amin'izany hery zany. Ka matsiaro ny fahazazana, matsiaro ny fahatanorana, matsiaro ny fahadiovan'ny fiarahamonina tamin'izany andro zany rehefa mihaino an'izany hery zany. Ka ndao raha mba reniko mako nareo mivetsivetso any an-trano any, raha mba reko nareo mikalokalo manaraka any an-trano any de tena mahafinaritra be. Andeza tsy izy mikaloha, mihira, mifalia daholy. Ity hirako ity de atolotroana atsiarovanaony anarako raha ho lasany anao ka ho lavitra veloma mandrapiaona azadino lalandava fampinamana isika tsy himany fankafo itety izarahalahelo izarahafamby izasiana atamiza verinamana nilauzana ka izindra iza nuantenaki ilazakuni manahirana isuluni tuerana Nelamtani nani fala vika lua pisi ni fanati luna fasen tutukana muza aritia irai minitra deapi ampira yansika kuramani yanau kate anuraja niyati simiyu vatiresi simiyu vafana simiyu vafiti famiandri miandiana verinamana nilauzana kaizindra iza nuantena ilazakuni manahirana
isoloni toerana la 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 Eny ary toko andrasa aloha tapahany ity fa manjary tonga de efa lasa am'le ankiray. Eny ary. Efa nilaza moa zao hoe hanao aka fotoana manokana ho ahafahantsika miresaka momba n'ity artista malaza ity ary raha ny tenako manokana dia azafady nanamarika ny fahazazako izy ity. Tao zany hoe tsy politra sy ny hoe ty hirako ty le nalefako teo fa ny tena nahafinaritra ahy de le hoe fa tianao va ka tianao va miaraka aminay. Iny zany ankiray. Azafady aloha vekeky. Iny zany de le hoe ka tianao va iny zany anisan'ny tena nakafiziko izy iny satria hira fanentanana tamin'ny tolona taorian'ny fanonganam-panjakana tamin'ny 2021. Fa na aiza na zany iny hira iny de efa salama promo Laurent Bitkeky. Promo taiza moa tsika ay nareo sery laloviko zany. Ka izany hira zany dia ny hiran'ny Thierry Bruno dia nandalo génération maromaro ary mbola maro ny na ny tanora na ny lehibe mihaino an'io hira io. Ary tsy afenina fa ny hiran'ny Thierry Bruno dia na de tematika ary izy misy hafatra mazava tsara ao anatin'ny hira zay ataony sy ny fanaovana ny famoronan-kira zay ataony. Zaho moa de miteny matetika hoe ny hira taloha de miteny ary mahalaza hafatra maro fa malheureusement ny amin'izao fotoana izao ny ankehitriny ohatrany tsy de amin'izany firy intsony ary ny tena tsapako raha ohatra taloha zany tamin'ny andron'Andriamatoa Ratsiraka Didier dia nikritikena ny Kayamba hoe feno Kayamba ny radio, feno Kayamba n'izao, tena nanahirana mihitsy tamin'izany satria tena teo andalam-pivoarana mihitsy ny hira Kayamba tamin'izany ka nanam-potoana nivoarana le Kayamba kanefa ny amin'izao fotoana izao tena sahako miteny aminareo fa raha misy artista ray avy ao afovoan-tany, misy artista anankiray avy any amin'ny faritra, indray manao Tsonjombe avy any amin'ny faritra io, indray manao any Tsaramanitra ohatra, savolaina le artista vao afovoan-tany vao mahafeno ana Tsaramanitra sauf Ambondrona. Kanefany le artista avy any amin'ny faritra tsisy dikany aminy mameno ana Tsonjombe ary raha ohatra amin'ny roa nanomboka ny spectacle dia amin'ny 10 de efa miditra, amin'ny 12 de efa feno tsisy banga intsony ny toerana. Tafiditra tao anatin'ny tematika koa zany ny avy any amin'ny faritra ary miteny ihany koa le hira tahaka ny ohatra zao ry ny hiran'ny Jerry Marcos reny, ry Big MJ, ry Wawa, ry Damama, ry Liana, ry Fabina any Anosy Be,
ry Black Nadia, ry Stéphanie, inamovible daholo zany ary ry to ino moa le to iny tsy volany dadanao sy ny karazany reny ry Delio maro zalahy zany ary tonga de mibahana le sehatry ny zavakanto teo amin'ny sehatry ny firenena. Ohatra amin'izany zao tena sahako mihitsy no miteny fa raha Hirosy zany zao no manao spectacle hoe andoavam-bola ao Antsonjombe de za miteny anareo fa sahirany losy vao mety afeno anao Antsonjombe. Tsisy dikany amin'ny Jerry Marcos anefa mameno anao Antsonjombe, tsisy dikany ihany koa any Big MJ mameno anao. Zany hoe tena mivoatra lasa lavitra zany ny kulturaly arakira malagasy. Fa ny androany moa zany de ny resaka zany dia Andriamatoa Tiara Bruno. Misy zavatra tokony ho fantatritsika ny amin'ny artista fahiny. Ny artista fahiny zany tahaka ny hoe ry Vola Sinoro, ry Nanahary, ry Abelona Ratsimba, ry Osy, tsy miteny hoe Rosy, ry Osy, ry Nakarabe Manatsoro, ry Diamy Marakoto, ry Zeze Manoro. Oui, n'existe zany Zeze Manoro zany ny voanio dia araky ny teneniko teo hoe ny tononkirany zareo reo ny surf sy Xavier Marteau dia miteny ary tena misy message mazava ampitain'izy ireo ao anatin'ny hira zay ataony. Raha ohatra zao tsika hoe hiresaka momba ny Nanahary ohatra de misy an'le hira le an'iny zao tsy haiko ny titrany moa fa nareo mahalala azy de tena frapiky ranona politika mihitsy ary mamely mafy. Misy akely dalana ary maleo ry lolo zany maleo zany tena ikuizana mihitsy zany amin'ny frapy zany hoe ny artista fahiny tamin'ny androny zany tany amin'ny taona 70 tany 80 dia tsy de nilainy loatra, tsy de nilainy zalahy loatra ny nanao politika na hoe lasa naka-mpanao gazety de miresaka politika fa ny hirany amin'ny alalan'ny hirany no nampitainy ny message. Niresaka an'izany be milangy zany maleo, niresaka an'izany biso mandeha krits iny izy teo mandeha bouton zany ny lolo mainty aho Zeze Manoro. Tsy lavitra an'izany ny zavatra nataony Tiara Bruno. Andriamatoa Tiara Bruno dia nijoro ary nanana safidy manokana tao anatin'ny politika. Contre ny injustice izy ary anisan'ny nijoro tamin'ny fanonganam-panjakana zay tsy nekeny mandrapatonga ny fotoana anankiray. Mazavaiko io fotoana anankiray io manko. Tena nijoro ary anisan'ny tena hoe animateur ny mouvement sy ny fihetsiketsehana zay natao tamin'izany andro zany. Tao anatin'ny transition zany indrindra. Miaraka amin'ny sangan'asa nataon'Andriamatoa Tiara Bruno. Maro tamin'ny mpizaika politika no nahita fa ity Tiara Bruno sy natsapa ity Tiara Bruno
antsitrapo tao anatin'ny tolona zay natao tamin'ny andro mitima na tamin'ny andro amin'ny hoe transition ka niadiana tamin'izany transition zany. Iny le tovolahy mivikiviky miaraka amin'ny gitarany andeha hamonjy ny magro itolona. Rehefa somary reraka izy taty aoriana dia ny hirany no lasa vetrona anaovana animation, andrehetana ny afim-panahy ny fitiavan-tanindrazana teo amin'ireo malagasy nanjoy an'izany atao hoe magro zany. De tena nanao tokoa Andriamatoa Tia Rabrino. Maro ny hirany ka ahafantaran'ny tanora azy araky ny teneniko atsika teo fa tsy hoe ka tianao vahiny ihany ka mijanona amin'iny le izy. Anisan'ny artista tena mahay ary manana ny maha izy azy Tia Rabrino. Nanao sakrifisy Tia Rabrino tao anatin'ny safidianana, ny lalana andehanana tao amin'ny araky ny safidy ny fitiavana ny tanindrazana ka natsapany hoe ato ny tokony lalako fa tsy ary. Na de nisy ara ny fanombatombanana sy ny fanomezana fakam-panahy mahery vaika amin'ny alalan'ny vola be dia nandaha io akama io fa lasa izy namonjy sy niaraka tamin'ny vahoaka ory tratra ny Tsindray Azolena ary anika plus nandroso ity tolona natao, plus ny vola tsy miditra, plus ny ao am-paosy no nanaraka. Izay le zavatra satria tamin'ireny andro reny na enina hatramin'izao ary voaingana nisy an'izany hoe niala tsy ho ao anatin'le groupe politika intsony fa sady voaopaopa no tsy considéré no voatsindritsindry amin'ny ara-pahaizana olona tsy de hita lavitra hoe nakaiza akory, olona mivoaka avy any amin'ny arivarida no ampianarina. Mba misy fotoana ihany hoy le ranamana ekena fa raha ohatra kosa ato amin'le dogmatika mihitsy nedina hevitra kanefa hevitra tsy de hoe makaiza akory fa ianao indray no ampianariny de mety de miala manatsa-tena. Nengia Tia Rabrino tsy de ohatran'izay loatra. Tsy nampaninina azy no tsindrotsindrina